FM manolotra ho anao. An'iza ny tsiny? Soratan'ny Toky Bienvenu. Hovelomin'ny tapa-pirohana, Ralala, Toky Bienvenu. Miaraka amin'i Nirina, Sarah Randriambolaniarivo, Lily Andriamihaja. Nandray feo sy Ratolojanahary. Nandrindra ny lafiny teknika, Guy Razafindrakoto. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Tapa-porohana. An'iza ny tsiny? An'iza ny tsiny? Otri, fa toa tonga sahady, fa nga tsy miasa? Voaroaka ry Tiana. Maninona tsara hoe ry Andry? Fa voaroaka ahoana? Ah, najanon'ny tale fa manapatapaka lava hono e. Nga tsy loza? Fa nga kosa dia tsy hazavainao azy ny olana goavana mahazo antsika ka mahatonga anao manapatapaka asa lava tato ho ato io e? Eh, efa nazavaiko e. Diso nazava loatra taminy aza. Saingy izany indrindra ange hono no nanajanonany ahy e. Aleo za hono mijanona aloha mitsabo ny zanako. Mba hafahafa koa izany tale anareo izany ka. Eny e, misy marina ihany ny azy. Lasa tsizarizary hono ny asako nefa toerana saro-pady no tazoniko ao amin'ny orinasa. Dia aleo ny mitady olon-kafa e. Dia tsy mba misy fampiomanana hamelona dia antso an-telefaonina kosa aza ve fa tonga dia mamely tampoka ohatr'izao e. Ka ny entale ange rehefa izay dia izay ry tiana e. Sady mety efa nahita soloko koa ngamba izy. Dia ahoana no atao amin'izany ry Andry a? Ny zaza ity marary mbola mila fitsaboana maharitra hoy ny dokotera. Ny hanina ho antsika telo mianaka koa anefa efa tsy vita mora. Ah, tsy haiko e. Tena tsy haiko. Vaky mihitsy nge ny lohako e. Asa izany izay hanjo antsika ko. Hmm, ary maninona moa raha mba mila vonjy kely any amin-dry Neny aloha e? Ahiako ho zavatra hafa no azonao any. Zavatra hafa inona? Asa! Hainao ihany ny toetraniko. Ee, tsisy mangataka voatemaina ry Tiana a! Reny niteraka anao anie iny e! Sady tsy mba hitsetra antsika ve izy amin'izao zaza marary mila vonjy aina izao? Eny e! Milaza ho avy eo izy rahariva dia andraso resahana raha mety. Ay e! Zay fa andeha hisolo akanjo vetivety aho aloha e. Ka nanahoana akia izany zazakely tsy salama izany? Io matory io fa vao avy nihinam-panafody teo. Hum, fa inona hono no tena mahazo azy hozy ny dokotera e? Tsy haiko loatra fa ireo tanany sy tongony ireo no ohatran'ny lasa tsy hainy manetsika izany. Mitady ho voan'ilay fakozatra hono dokotera. Maninona? Hum. Poliomyélite ve? Grave be nge ry kala izany aretina izany e. Eny e, fantatro izany. Fa za anie tsy miteny hoe efa ao aminy ilay aretina e. Fa raha tsy voatsabo ara-dalàna hono izy io dia mety halemy ny hafaran'ny rojo kely. Misy vaksiny fisorohana azy ireny ange fa angaha tsy notanterahanareo hatramin'ny farany e? Io ny karne ka! Vita daholo ny vaksiny fa tsy haiko hoe inona no tena mahatonga an'ilay aretina. Eh! Dia dokotera ohatrin'ny ahoana izao izany nalehanareo izany? Mba spécialiste izany sa iza indray? Ka eo indrindra anie ry neny ilay tena olana e! Tsy manam-bola andehanana any amin'ny spécialiste izany izay fa mbola dokotera fotsiny izao no tondranay azy. Fa tsy manam-bola ahoana retsy e! Inona fotsiny no iasan'ny vadin-dry? Nga tsy mampidi-bola? Zara raha mahazo hanina ho anay anie ry neny ny vola ampidirin'i Andry e! Sady izay tsy vitan'izany fa. Fa maninona? Mbola hanomezan'ny vadikeliny koa! Aiza kosa dia hoe vadikely e! Tsy manao an'izany Andry. Ka inona ary e? Najanon'ny talehany tsy hiasa intsony izy. Ndrekiako io! Zay ary. Nangalatra tao am-piasana tao izay ny ndry dia voaroaka. Aza dia fatra-panaratsy an'i Andry kosa ry Neny a! Noho izy tapatapaka lava amin'ny fitsaboana ny zaza no nanajanonan'ny tale azy. Esy e! Vadin-dry ve moa tsy ho arovan-dry? Efa tenenina tsy hanambady olona ratsy vitana ohatr'ireny mbola be loha ihany. Izao ny vokany. Hum. Aoka izay ry Neny a. Fanampiana izao no ilainay fa tsy izany intsony. Raha mba manam-bola nareo dia ampisambory aloha izay hitsaboana an'i Rojo. Eh! Tsy hitako izay havaly an-dry aloha raha izao e. Sady ny anay koa nge vola miasa e. Raha ampisamborina anareo, tsy hay hoe rahoviana na rahoviana vao hiverina. Vonjy aina anie ity ry Neny e. Tsy mangataka aho fa misambotra. Ho hita eo izany e. Aleo aho aloha handeha fa mbola maimaika koa aho io. Veloma nareo. Mandrosoa letsy e, mipetrapetra. Eh, misaotra letsy a. Ary mangingina izy izany a. Aiza daholo ny ankizy? Eh, lasa any amin'ny dokotera any e. Hmm. Manao tsy salama lamba izay ny paposy. Lavalava kely mihitsy le traitement dia lasa nanao contrôle andry zareo. Hmm, zany. Hmm. Fa mararina ny zanak'ilahy letsy? Grave be nge letsy ry Rado e. Hmm? Mitady ho voan'ny lefakozatra dia mila fitsaboana henjakenjana kely e. Lefakozatra? Mhm. Ratsy be nge ity izany aretina izany e. Ka izany mihitsy ange letsy e. Nefa izay ty tena tafalatsaka anaty fahasahiranana tanteraka mihitsy. Hmm. Dia ahoana tokoa aloha ilazan'i Najanona ity tandrisany izany e? Shh, ireny efa notantaraiko an'lah tamin'ny telefaonin'ny reniko. Hmm. Dia hatreto aloha izany za tena mbola mihantona aloha hatreto e. Tsy hitako izay atao nefa na ny hanina hohaninay ara tsy misy. Ny rafozako koa mbola manao ny ataony ihany. Ah, henjana koa letsy ity ka. Haiko tsara aloha ny toetran'iny rafozan'ny lahy iny e. Tsy efa tsy tiany maizina hatramin'ny voalohany mihitsy ange letsy ahy e. Fa hono tokoa ity? Hmm? Sao dia mba misy zavatra azoko atao letsy any a? Hmm, andrasoko kely hoe letsy. Ah. Mitady olona tokoa ny ao am-piasana ao fa ohatran'ny vehivavy anefa ilay tadaviniko. Zany ve letsy? Fa manao inona le izy? Manao comptable. Lasa manko le tao e. Tena zay tokoa vao tsaroako fa nisy resaka kely niserana momba an'izay nataon'ny tale anay nandritra ny fivoriana omaly. Kanefa ity izy hoe vehivavy ko. Hmm, zao letsy a. Andraso resahako tale sao mba mety hiova hevitra izy dia lama alefako ao sao mba ho raisiny. Ka inona nefa hono ny diplôma takiany? Za anie ity tsy dia nianatra firy e. Nahazo bacc dia zay. Efa haiko letsy izany a. Fa na tsy io comptable io aza, sao dia mba misy toerana hafa azony ametrahana an'lah ao? Tena misaotra mialoha letsy a. Hum. Tsisy isaorana izany e. Fa zay aloha fa handeha za. Naheno an'lah ilay hoe ato an-tanàna fotsiny aho dia nivily fa mbola maika hamonjy asa hariva koa aho io. Ok letsy a. Ilazao vaovao raha vao mahazo elah. Eny e. Mifampiantso eo ihany. Dia mirary soa amin'ny tsy salama e. Ah, misaotra letsy ry Rado a. Tena misaotra an-dry tamin'ny famonjena anay androany aho. Raha tsy nisy vola tany amin-dry dia tsy hitako izay naloa tany amin'ny contrôle teo. Ee, inona moa ky ny isaorana fa zany anie ny maha mpinamana e! Aza matahotra ndry fa vao mahazo aho dia averiko ny ndry. Aa, tsy maika anie iny e! Ze hahasalaman'ny zanak'i ndry aloha atao. Eo mihitsy ky izao mahavaky ny lohako ko. Tena mila vola be ity fitsaboana ity nefa i Andry koa ity izany nesorin'ny patron an'izany. Na ny hanina ho anay aza anie akia ifampitadiavana fa tsy atao imason'olona e! Ary maninona moa ndry raha miasa aloha mandra-paha e? Ndry manko ohatry ny mba manana diplaoma ihany raha ny fahalalako azoko. Ka asa inona hoy ndry no ataoko eo e? Mitady akia! Rehefa teren'ny tsy fahanana ndry tsy maintsy mikaroka. Ary tsy tokony hifidy asa atao izany aloha. Marina akia Andry raha hamela anao an'izany. Odry! Efa sady tsy hampidi-bola izy ve no mbola tsy hamela an-dry asa koa? Ny zanakareo nefa ato mila fitsaboana indrindra indrindra. Humm. Ohatran'ny marina ihany izany tendry izany ry Onja a. Tena conseil d'amis akia ny ahy ry Tiana. Aza manaiky ataon'ny lehilahy mpiambitra an'izany fotsiny fa mitadiava asa. Tsy hivoatra mihitsy ny fiainan-dry raha hiandry izay ho entiny eo fotsiny ndry. Dia inona ary ozy ndry no ataoko e? Aiza izany izao misy asa azoko atao? Vidiana gazety ohatra na koa amin'ireny haino aman-jery samihafa ireny misy tolotr'asa be dia be e! Na amin'ny Facebook koa aza anie feno e! Eny ary akia a! Tena tsy hiandry ela fa vao tonga avy aty mihitsy dia efa hikaroka amin'izay. Tena efa mafy ity. Courage akia. Za koa hitady dia miantso an-dry eo raha vao mahita e. Misaotra akia ry Onja a. Manana namana tokoa aho manana an-dry. Oay, eo amin'io cash point io izahay miala fa sao dia mbola ho entin-dry hanalavitra any indray. Hay tokoa moa ao ambany ao no misy anareo. Aleo ampakako sisiny kely ary aloha e. Zay fa mirary soa akia a. Ie, misaotra e, mandra-pihaona. Fa ahoana koa ary ity arabe lasa feno olona ity? Ohatra e! Hay tokoa moa tsena androaniko. Efa toton'ny asa isan'andro koa ka tsy mahatsiaro andro intsony. Izany no tena hoe mila hifanitsa-kitro. Marina raha hisy andehanan'ny tongotra intsony. Ie! Mba mijereva ry ilay kely ity fa tsy manitsaka fotsiny a! Ty ve jamba e! Oadray marina! Loza fa voahitsako ny kiraron'ilay madama. Oay! Tena le rafozam-bavy niandry ty marina. Azafady re madama fa tena voatosiky ny olona dia voahitsako tsy nahy ianao a! Azafady azafady ita fa nga vitan'izany fotsiny e! Haingana ity fafao io kiraroko io. Aiza kosa madama a! Tena miala tsiny re e! Tsy fananiko anie ho ahy e! Tsy raharahako izany e! Fafao fotsiny io izay no fantatro. Madama a! Kiraro madio be vao nosasana io niala tany an-trano aho. Sady ohatrinona koa ny nividianako an'io no soseny-ty ohatr'izao fotsiny. Ka ny zavatra mafako an'io aza anie madama tsy misy aty e! Ry, ny akanjo ry ty esorina rehefa tsy misy a! Ary haingàna hoa fa maika aho. Tena tsy mba fanahin'olona intsony ny eo amin'ity ramatoa ity fa fanahim-biby marina. Jereo ity izy fa mivandravandra ohatry ny hanaikitra. Humm. Za kosa aloha tsy mba hamafa an'io e. Aleo hitany ny havany eo. Hovaliako bontana amin'izay io rangahy raha mbola miteny io a. Fa inona no mbola mampihanahana an'ity eo e? Fa avao io hoa! Shh, za rangahy tsy hamafa a. Ataovy izay ataonao. Ha! Ary toa be famaliana. Fa ity no iza no mba mianatra mamalivaly ahy ohatr'izany an? Haiko tsara anie ianao madama e! Ary mahaiza manaja tena sao alako baraka ety imason'olona ety a! Fa inty taiza koa? Ary tsy te hahalala an'izany koa aho fa io kiraroko nitsahan'ity io fotsiny fafana. Za hoa tsy hamafa. Andre! Tsy mba mahalala menatra ve ianao ramatoa ty a? Kiraro kely io no lazaina fa novidiana ohatrinona nefa ny zanak'i Andry sy Tiana ry marary mila famonjena jerijerena fotsiny. Hum? K'inona no idiran'ity amin'izany? Sa ilay kely ity koa vao irak'izy mivady hitsikilo sy hanara-maso fiainan'olona? Tsisy an'izany f'ianao no efa enjehan'ny ratsy ataonao any. Na tsisy mitsikilo aza io misy mahita foana ramatoa ty a! Ary lasa koa ity mandeha any sao vao torako ny voatabia eo. Mahatsiravina. Ary aleo amin'izay hiala fa zara aza androany niala teo. Oadray marina. Aty amiko daholo ny mason'ny olona. Za koa moa dia tsy nahalala menatra mihitsy niady taminy teo ko. Eh, iny misy bus fa aleo tonga dia hidirana haingana hialana amin'ity mason'olona maro be ity fa tsy. Ahoana tsara hoe momba izany olona tadiavin'ny orinasa isan-drado namanao izany ry Andry? Ka efa hoe vehivavy hono any tedaviny fa tsy lehilahy. Sady le izy ohatran'ny mila diplôma raha ny fiheverako azy a. Ah, hanao comptable hono ko. I Andry a! Maninona moa raha ataoko izany asa izany e? An? Hiasa ianao? Koa maninona moa? Sa hoe ny vehivavy tsy natao hiasa fa natao hikarakara tokantrano fotsiny? Tsy tsy dia izany loatra fa ohatran'ny tsy mety amin'ny saiko ny hoe ianao hiasa dia izaho indray izany no velomim-potsiny ato an-trano ato. Aiza kosa ry Andry a! Ifanampiana sy ifanohanana anie ny fiainana e! Ireny aza anie izaho mba niasa nanao an'izay azoko natao e! Jereo ange ny fankahalan'ny reninao ahy hatramin'izao. Mainka fa hoe ianao hiasa dia izaho hijanona fotsiny ato indray. Sheshy! Nen'i Neny efa zavatra hafa mihitsy. Rehefa manaiky fotsiny sainao ny asako dia aza mihaino izay vavan'olona any. Eny e! Izaho moa ity efa dabodalaka lery Tiana ka tsy hitako intsony izay atao e! Rehefa resy lahatra ianao dia tsy maninona. Aleo antsoiko aloha Rado fa milaza hiresaka amin'ilay talehany izy manko e! Aiza moa ny findaiko teo? Ity. Tonga dia anontanio koa izay dossier hoentina fa tonga dia ho any aho rahampitso. Allô? Allô Rado? I Andry ihany letsy a! Ee, ahoana alo ty? Misy vaovao nga? Ka za aza saika hanontany vaovao any amin'lah mihitsy ko! Ahoana ny momba an'ilay asa? Hay ve! An! Tena tsy mety letsy le deba fa vehivavy ihany hono no ilainy a! Aleo fa hitadiavako zavatra hafa atao elah! Ka tsy izany letsy fa sao dia mety amin'ny tiana ilay asa a! Humm! Raha izay indray aloha dia azo eritreretina ihany a! Ka alefaso izay dossier ilaina sao dia mba mety ho voaray izy e! Rahampitso ihany izy manko dia milaza ho any. Hay! Aleo fa alefako sms amin'lah ary e! Dia asaivo mandeha maraindraina izy fa mbola misy fivoriana vonjen'ny tale manko amin'ny 10 ora. Ok ary lesy a! Zay fa mazotoa elah a! Ok, mazotoa e! Manaraka an'ity lalantsara ity aho dia mivily miankavia. Avy eo dia mahita ny birao an'i Tale io ilay tao amin'ny accueil teo. Hum, aleo aloha handeha haingana fa lazainy fa efa hiala ao izy fa maika hivory hono. Za koa moa mba niala maraina ihany fa ity fitohanan'ny fiara ity efa tsy hita lazaina intsony mihitsy. Ah, ity eto ny varavarana mivily miankavia. Ato izany? Aleo dondonina e. Oui. Manahoana tompoko ô? Ahoana ny anao izay madama kely? Tsy izany tompoko fa hoe mitady comptable nareo dia tonga hanatitra dossier aho. Hay, mipetrapetraha ary e. Ka omeo ahy hoe azafady ireo dossier nentinao. Ndreto ary tompoko. Efa nitana an'ity asa ity izany ianao io taloha sa? Tsia tompoko, tena mbola tsy niasa mihitsy aho. Ka izay izao no olana keliko. Olona efa za-draharaha manko no ilainay. Eny e, ny dossier nentinao aloha feno tsara daholo. Saingy ity anao ity hoe mbola tsy niasa ity mihitsy izao no mampisalasala ahy. Mba ataovy re izay mety tompoko ô! Vonona hianatra sy hiofana faran'izay haingana aho raha izay no ilaina hahavoaray ahy. Ka ato anie ry madama kely tsisy fianarana sy fampiofanana intsony fa tonga dia asa e! Mba miangavy re tompoko ô! Ny zanako marary. Ny vadiko voaroaka tamin'ny asany koa. Ka ny hanina ho anay aiza anie tsy misy e! Ka raha fitserana sy fiatrana ny nandraisako olona hiasa tato dia efa ela be izay no nahita olona an! Eny ary tompoko. Ankiniko amin'ny fahendrenao sisa. Dia ahoana ary ity madama ity? Jereo ity izy raha tsy mifendrofendro mampalahelo. Ary manja ihany kay izy izany an! Izay vao voadiniko tsara ny endriny. Dia ahoana? Ho raisina ve? Ka maninona moa raha raisina dia atory miadana eo izy e? Olona nianatra ihany manko ny fahitako ny CV-ny ato. Madama mahafatifaty kely izao ve dia avotsitra andeha any fotsiny? Tsy namaly intsony izy fa nandinika ahy ny nataony. Voadinina hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia mihitsy aho. Mba inona re izao ny ao an-tsainy ao e? Za koa moa eto ny tsy fananana ka voatanisako daholo ny olako rehetra. Zao ry madama. Tiana tompoko. Zao ary madame Tiana. Eny tompoko. Tsy maninona fa ho raisiko ianao. Izany ve tompoko? Ho aiza ny hafaliako? Aza maika aloha fa tsy mbola tapitra ange ny teniko e. Fa, fa misy inona indray Andriamatoa Tale? Ho raisiko aho ianao, saingy tsy afaka ny hanome karama sahaza ny maha comptable anao aho aloha mandra-paha satria za izany mbola handany fotoana hampianatra sy hanazatra anao aloha. Izany ve Tale? Izay no azoko atao raha mety aminao e. Rehefa zatra tsara ianao dia asondrotro ihany ny karamanao. Eny ary e. Vonona Andriamatoa Tale a. Tsy manam-pito ny fahateren'ny zava-misy ka ianao no isaorana betsaka nandray ahy. Izay ary e. Afaka mandeha ianao. Dia rahampitso amin'ny 8 maraina no miverina a. Tonga dia miasa avy hatrany a. Misaotra tompoko. Mandra-pihaona ianao. ô! Tena i Neny izany miakatra any amin'ny tohatra any izany. Aleo aloha tonga dia hovonjena haingana. Ah, Neny, manahoana Neny? Dry, Tiana no atsoka le tsy manjary ty ndray mipoitra avy any. Fa aiza Tiana? Ka, ka izy izao mbola tsy ao fa lasa niasa. An? Oh, mandrosoa dia mipetrapetraha e. Niasa? Ie. Fa nanomboka oviana koa ny zanako no miasa? Ka nisy orinasa nitady comptable zay dia nandefa dossier izy tonga dia voaray. Dia vao androany mihitsy no nanomboka ny asany. Dia ity indray izany no velomim-potsiny ato fa izy terena hiasa? Ka tsy manery azy izany ange ary Neny fa safidy ny azy e. Raha ny sitrapoko anie izaho ihany no mampidi-bola ato an-trano ato saingy efa tsy afa-manoatra intsony aho e. K'inona koa moa izay vola kely ampidirin'ny olona tsy ampy solaitra? Mafy loatra kosa izany teninao izany ry Neny a! Izany no izy na mafy izany na mora e! Ah! Dia mba azony inona loatra re iny fahavitokako iny Andriamanitra no olona tsisy fotony ohatr'itony no mba nekeny ho vady e! Hein! Ah! Tsy ady aminao ary Neny a! Inona ny anton-dianao fa mbola betsaka manko ny zavatra ho ataoko? Hono a! Hum? Iza indray moa ireny olona irahanao hanala baraka ahy eny an-tsena ireny? Tsy azoko. Olona irahanay manala baraka anao ahoana moa? Aza mba zaha kely ny tsy ahaizan'ny aina fa sao hetsehan'ny lohako ka hahita faisana nareo mianakavy a! Ka tsy misy fantatro anie izany zavatra lazainao izany e! Zao a! Lazao tsara an'iny lehilahy tsy mahay mipetraka iny fa ho azoko izy ary ho fantany tsara izany Madame Clara izany. Mba iza koa ary izany? Lehilahy hony. Tena romotra mihitsy ange izy teo e! Tsy nataony intsony hatramin'ny nijery an'i Rojo kely fa niritona izy dia lasa. Shh, aleo koa rangahy handeha any e. Eh, eto ny biraonao ry Tiana. Eh, ity fanalahidy. Dia anjaranao ny manao izay mahatsaratsara sy mahametimety azy fa efa elaela tsy nisy olona koa tato manko. Misaotra Andriamatoa Tale a! Aza manahy ianao fa kojakojaiko tsara ity. Eny e. Za moa mandalo matetika eto aminao ihany satria araka ny noteneniko anao dia mbola hanoro miadana ny asa tokony hataonao aho. Eny tompoko. Raha misy ilanao ahy an, dia aza misalasala mankao amiko. Misy antsika rahateo moa tsy mifanalavitra. Zay fa mazotoa ianao. Enao koa torak'izany Andriamatoa Tale a! Aotra e! Saika adinoko. Miomàna fa ampifantarina amin'ny mpiasa rehetra ianao rehefa avy eo. Misy fivoriana tsy ara-potoana vetivety manko iarahantsika. Voaray izay tompoko. Ohatran'ny mba tsotra ihany ilay tale aloha fa izay ataony any aoriana any tsy hay. Tafiditra ny asa ihany aty. Ahoana re hozy neny raha mahalala an'izao e? Ary aleo tokoa aloha mba hiantso an'i Onja dia hilazana an'izany vaovao izany izy ka. Aiza moa ny laharany teo? Hum, ty eto ka. Allô? Allô? Tiana ihany akia. Hay ve, vaovao akia? Tena misy mihitsy ry Onja a! Tafiditra ny asa aho. Fa ady ve? Ie, vao nanomboka androany mihitsy. Dia asa ohatry ny ahoana akia? Nisy orinasa nitady comptable izay dia nametraka dossier hamaly. Dia voaray avy hatrany. Tsara kosa akia izany ko! Dia aiza ho aiza? Ety Akorondrano. Mandalova rehefa malalaka e! Eny akia, aleo fa miantso an-dry aho rehefa manam-potoana kely dia mandalo eny amin-dry eny. Mba te hahita ny toeram-piasan-dry e! Tongava mihitsy kia mamangy a! Nilaza an'izany vaovao izany fotsiny ny antsoiko fa mazotoa aloha ndry e! Eny ary e! Misaotra akia ny antso dia mazotoa koa a! Bye bye ndry! Manao ahoana Tiana? Manao ahoana Rado? Tena misaotra indrindra Rado a! Tsy hitako intsony izay havaly anao. Eshi, Tiana koa. Tsisy isaorana izany re e. Namako anie i Andry e. Tsy maintsy mba mifamonjy eo tsika. Tena raha tsisy anao tena tsy hitanay intsony izay aleha. Fa azao ry Tiana nanatonako anao vetivety a. Aoka mba tsy ho fantatr'i Tale aloha hoe mifankarary tsika sy ianao raha tsy nirina kely a. Fa ahoana ry Rado? Izay fotsiny e. Aleo fa ho fantatrao ihany ny antony any aoriana. Eny ary e, aza matahotra ianao fa tsy hiteny an'izany aho. Fa ny tsy azoko hoa hoe maninona no any ambony any akaikin'ny birao any ihany no nasiany anao? Taty ambany foana manko ny birao nasian'ny comptable hatramin'izay. Izany ve? Ie. Ary hitako maimbomaimbo lao izany ilay efitrano. Ohatran'ny efa ela tsy nisokatra ny fahalalako azy. Ka efitra ny olona tsy nivoha mihitsy io satria tsisy nampiasa hatramin'izay fa efitra fasian'ny korotandrotana. Ny harivan'iny ianao nanatitra dossier iny vao nasian'ny olona nandamindamina tao. Ka sao dia ilay hoe za mbola mila fampianarana sy fampiofanana manokana nahatonga azy hametraka eo akaiky eo e? Asako! Mety ho sahirana manko izy haka hidina amin'iny tohatra sy lalantsara be iny. Mety izay tokoa angaha. Fa efa nanahoana aloha ny zazakely e? Nga hita fa mbola ny maly tsy miova aloha hatreto e. Izany? Ny vola nefa mikararana mila tsy ho araka intsony. Afaka miresaka manokana amin'ny tale koa anie raha misy vola misimisy ilaina e. Avy eo esoriny tsikelikely amin'ny karama isam-bolana. Izy manko olona mba azo resahana ihany ko. Izany ve? Hum. Ary iny indray no tsy tao an-dohako. Kanefa za mpiasa vao miditra ity ve raha dia omeny an'izany sahady a? Andramo aloha e! Sady ianao napetrany any akaikiny any io mety misy dikany hafa mihitsy a! Dikany hafa inona? Asako! Oay! Mazotoa aloha ianao fa iny miditra iny ny fiaran'i Tale. Aleo aho hamonjy ny asako. Eny tokoa. Mazotoa Rajo a! Hamonjy ny biraoko koa aho. Aza dia atao loatra hoa ty fiantsoanao ahy hoa ty ty ry Clara fa za ange zao tena be asa be mihitsy e. Humm! Be asa be sa misy an'izany mpiasa vavy kely vaovao izany dia manjary tamana ao amin'ny birao? Ka noho izy mihitsy moa no lasa maraikitra ao am-piasana ko. Hum! Hay vaky an'izany ihany! Dia za zany ahoana? Ahoana amin'ny ahoana moa? Ka natakalonao an'izany vehivavy izany anie ahy e! Tsy manaiky an'izany kosa Ranjato a! Atakaloko azy ahoana e? Izany e! Amin'ny maha vaovao azy fotsiny dia tsy maintsy andaniana fotoana kely aloha ny fanoroana azy e! Fa za ange manokana fotoana ho anao ihany e! Mety tsy matetika be fotsiny aloha ato ato. Nja, mody izany eo. Fantatro tsara ange ianao Ranjato e! Ataovy eo ange fa ho lazaiko eo amin'ny vadinao daholo ny hadalana ataonao aty ambadika aty e! Fa ianao ve adala ry Clara? Ee, ela be izany e! Fa izao, mila vola aho. Fa vola inona indray e? Volako tsy vao herinandro ve izay ianao no nomeko ohatrinona dia izao sahady dia hangata-bola? Ka lany e! Mandeha ohatry ny rano ozy ny fomba fiteny. Tsy hitanao nga hoe vaovao ireto akanjo sy kiraro anaovako ireto? Sady dia amin'ny lamaody vaovao vao mivoaka mihitsy dia lafolafo kely an! Hum, ka raha hividiananao lamaody isaky ny mihetsika izany kosa aloha tsy manana intsony e! Njato kosa akia an! Inona ary ity? Za anie tsy haka be androany e! Ka tsy misy hoa aty! Tsisy? Hay kosa! Dia any amin'ny vadinao izany tsika mifankahita. Clara, Clara, aoka aloha e! Ka zay ka! Fa ohatr'inona anefa ny tadiavinao e? Hanome ihany moa ka dia miandry ny olona ho tezitra vao manaiky. Manoatra noho ireny omby vavy be ronono terena vao miporitsaka. Ireny. Tsisy afa-tsy ireny aty. Dia mba tsitsitsio fa tsy lasa ity volavolanao isaky ny mihetsika ity ka. Ampy letsy reto ry Njato a. Ao ary aloha bisous mamy be e. Eh, ka manahoana izao asanao izao? Mandeha tsara? Mandeha tsara aloha hatreto ka. Ny mpiara-miasa koa mora ifandraisana daholo dia tsy dia misy firy ny olana. Tsara akia izany a! Fa hono hoa, tsy manano sarotra be ve ilay hoe vao manomboka miasa mihitsy? Sady amin'izay zavatra mbola tsy natao mihitsy ny niandraiketana. Eny e, sarotra ihany saingy tale nge makao amiko isan'andro manoro sy manazatra ahy aloha mandrapaha e. Hajao tsara akia ny asa fa zao mahazoazo ahy nge efa tsy fidiny e. Mafy anie izany latsa nataon'i Neny ahy teto izany e. E, iny any andro koa. Efa hoe aza atao mahataitra hoa izany. Izay hahatsaratsara ny fiainantsika no ndeha atao. Tsy na izany aza e. Olombelona fo nofo ihany ny tena ka mahatsapa marary. Fa ahoana aloha ny atao amin'ity rojo kely tsy mety sitrana ity e? Ohatran'ny hoe vao maika aza anie miha ratsy ny aretany raha ny fahitako azy e. Ka io mihitsy izao no mbola mahavaky ny saiko eo. Sao dia tsara manantona dokotera spécialiste amin'izay aloha tsika ry Andry a! Tiana a! Vola be nge izany e! Tsy mba an'aliny intsony fa aman'hetsiny maro. Ny karama vao raisinao nefa ity mba ohatrinona? Marina aloha izany e! Angamba tsy maintsy hiditra amin'ilay hevitr'i Rado ihany raha izao no mitohy. Eh, fa hevitr'i Rado hoe ahoana ry Tiana? Ka niteny tamiko izy hoe raha misy vola ilaina misimisy hono dia afaka maka ao amin'ny tale dia esorina tsikelikely amin'ny karama isam-bolana avy eo. Afaka manao an'izany ve ao aminareo? Izany no lazain'i Radoko. Hay! Fa mino aho hoe rehefa vonjy ainay ihany angamba izay vao afaka manome an'izany izy ka. Gaga aho mantsy raha hoe hanao an'izany daholo ve ny mpiasa rehetra tsy ho banky rompitra ny orinasako. Sady mila olona atokisana koa nge izy ity vao manome an'izany ry Tiana e! Ianao vao tsy ela akory. Asa lesy! Andramana aloha. Hum. Aleo alaina renseignement aloha izay vola lany rehefa mankany amin'izany dokotera spécialiste izany dia hita eo e! Aa, izay mihitsy akia no mety e! Ahoana? Mandeha tsara izy ato ve ry Tiana? Nga hita fa mandeha milamina eo Andriamatoa Tale a! Efa hitako zatra tsara ianao ka! Vetivety dia voafehinao ilay asa. Tsy nanenina mihitsy aho nandray anao ry Tiana. Izany ve Andriamatoa Tale? Sady tsisy very mihitsy ny zavatra ampanaoviko anao fa tena hoe vitanao antsakany sy andavany a! Azo ametrahana fitokisana tsara e! Ary aleo araraotiko eto ity fa sao mba hahavonjy ahy ihany amin'izao fahaporetako izao. Tiana, toa tsy miteny intsony ianao e! An? An, ka tsy hitako intsony anie izay ambara Andriamatoa Tale e! Variana mihaino ny fandokafanao ahy aho. Tsy fandokafana fotsiny fa tena zava-marina no lazaiko ka! Fa Andriamatoa Tale a! Misy fiangaviana saika hataoko raha mba afaka mihaino ahy ianao. Lazao e! Ary aleo ary aho hipetraka mihitsy hihaino anao. Asa raha tadidinao tamin'izaho vao nanatitra dossier dia niteny hoe ny zanako marary, ny vadiko tsy an'asa, na ny hanina ho anay aza tsy misy. Eny e, tadidiko iny ka. Vao mainka miharatsy ny aretin'ilay zanako Andriamatoa Tale a. Voan'ilay vakozatra izy ary efa tsy vitany manetsika firy intsony ny vatany. Halemy mihitsy angamba ny hiafarany. Tokony tsy ho mandrimandry manana aretina nareo amin'izany ry Tiana fa grave ange izany e! Tsaboy ny zaza. Ka eo mihitsy anie no tena olanay tale e! Te hitondra azy any amin'ny dokotera manana traikefa manokana momba an'io aretina io izay nefa hainao ihany ny vola lany amin'izany. Dia izay no saika iangaviako hoe sao mba afaka manome ahy vola misimisy ianao dia alana tsikelikely amin'ny karamako isam-bolana. Dia ahoana izany ry Tiana? Mba miangavy moa Andriamatoa Tale ô! Vonjy aina ity fa na za aza anie menatra sy sadaikatra hiteny an'izany e! Tena occasion ahafahana manararaotra an'ity rangahy zao a! Aleo velesina ny vy dia ny mafana. Eny e! Satria olona atokisako ianao ry Tiana dia tsy maninona fa ekeko ny fangatahanao a! Nefa na izany aza misy fepetra kely le izy a! Fa, fa fepetra ahoana indray Andriamatoa Tale? Ka izao ary e! Loza marina! Tena fangoloka le Tale! Misy vola tadiaviko hono aho raha manaiky hiaraka aminy. Izay vao azoko ny antony nanaovany tsara dinika tamin'izaho nanatitra dossier. Nametrahany ahy teo amin'io birao manokana eo akaikiny io koa. Tena tsy nampoiziko hivadika ohatran'izao mihitsy iny tale iny marina. Mpanararaotra fahorian'olona fotsiny. Andriamanitra ô! Dia ahoana ny ataoko? Hanitsakitsaka ny tokantranoko dia hahazo vola hitsaboana an'i Rojo sa hijanona amin'izao dia mety hanan-janaka malemy? Mafy izao ka. ry Andriamanitro no dia manome ahy kapoaka mangidy toy izao ianao e? Tsia. Tsia kosa e. Tsy vitako izany. Ndry, f'inona ity mahazo an-dry? Neny, ary tsy haiko ny nidiranao tao ambany tao an. Miantsoantso aho an-tokotany ao tsisy mamaly ko. Tonga dia niditra. Fa inona no mahazo an-dry ity e? Tsy maninona ry Neny an. Eh, tsy maninona ko mitomany mifokofoko ny tratrako teo. Sa nahatsiaro nanenina amin'izay tamin'ny nanambadiana an'ity Andry Andry ity? Tsy hanenenako n'oviana n'oviana izany ry Neny an. Vadiko io. Tiako ary efa nekeko teo anatrehan'Andriamanitra. Hiaretako hatramin'ny farany. Fa azon'inona mihitsy nareo tony ry Tiana? Jereo ange! Izy mitsilailay fotsiny ato an-trano isan'andro fa indrino asainy miasa mitady vola any. Tsy fidiny azy anie izany ry Neny e! Izy aza mba voaroaka. Ny adalanika. Dia zanako ity mila lasa adala satria miharatsy andro aman'alina ny aretiny. Mba te hamonjy dokotera lehibe any saingy ny hoenti-manana no tsy misy. Ah, ka tsy efa miasa moa ndry izao? Ko na tsisy ahoana indray? Inona ry Neny izay karama keliko isam-bolana? Zara raha misy hanina hohanina sy hofantrano. Eh, eny e! Ndry moa ilay isam-bola tamiko ilay indray andro iny. Dia ity, 50 000 ariary aloha no misy a. Dia avereno ny volako raha vao mahazo fa ilaiko ny ahy a. Oh ry Neny a. Aman'hetsiny anie izao ny vola ilaina e. Ka misy dikany inona ity? Ay! Ka tsy ilain-dry izany? Eny e. Misaotra ihany fa hitadiavako fanampiny ity. Aza matahotra nefa averiko raha vao mahazo aho. Izay mihitsy koa ka. Ary aleo amin'izay aloha hijery an-jafikeliko fa tsy... Oay, misy fiara kely miditra iny amin'ny vavahady iny. An'iza ary ity? Sa mpiara-miombon'antoka vaovao amin'ny Ngaranjato? Mbola tsy fahitako mantsy ko. Andraso hoe. Ary vehivavy anie izany mivoaka avy ao anatin'izany e. Sady mbola sipa kely izy izany a. Io fa mierikerika toa mitady olona. Efa hitany koa ka. Eny fa mamekiveky mankaty. Dray, dray, dray. Hatsaran'izay tovovavy izany marina. Manahoana ô? Salama mademoiselle. Mpiasa ato ianao e? Ee, miasa ato mihitsy aho ka. Mitady an'i Tale nga ianao? Ah, ka, tsy ny Tale ka. Madame Tiana no tadiaviko. Ah, i Tiana comptable vaovao? Izy indrindra. Namany aho mantsy dia mandalo mba mamangivangy e. Hay kosa. Asa izy na ho tratrako ao izao ko. Eh, ao izy ka. Andao manaraka ahy dia atoroko anao ny biraony e. Misaotra mialoha. Eh, hitanao io varavarana akaikin'ny tohatra io? Aha. Dia misy soratra hoe service comptable dia ao izy. Hay, misaotra ry se a. Mazotoa ianao? Mazotoa koa ianao mademoiselle. Mandroso ô. Tena miasa be mihitsy izy izany madama an. Oay! Io? Ie. Manahoana akia? Salama tsara. Mipetrapetraha. Misaotra akia. Hay ve ato ndry e? Ie. Fa ahoana no nahitandry ny biraoko nefa ny aty ambony amin'ny takona be aty? Nisy lehilahy mpiara-miasa aminareo iny sendra hitako teo ivelany teo dia izy no nanontaniako ny misy an-dry ka. Izany? Rado ngamba izany. Dia ahoana akia? Manahoana ilay miasa? Mahafinaritra an? Eny e, eo eo ihany. Tiana, ohatry ny hafahafa anie izany famalin-dry izany e! Fa misy olana sahady angaha sa? Ahoana re izany e? Tsy misy olana akia. Tena manafin-javatra amiko mihitsy ity Tiana ity. Misy inona ary? Tsara akia rehefa tsisy olana. Amin'ny firy ndry no mirava? Amin'ny 4 ora eo aho miala eto. Oay, efa kely tokoa sisa. Koa raha izany, aleo andrandrasako ndry dia miara-mivoaka any e. Dia ateriko any aminareo mihitsy ndry. Hamitamita kely an'ireto asa ireto ary ki za sisa dia handeha isika roa a. Tsy maninona aho mijanona eto an. Ah, tsy maninona ka. Aleo ary ndry eo mihitsy mba ho namako. Hery. Inona indray re no hovidiana atao laoka androany e? Zay ilay mahakamo ahy an'ity médecin ity e. Nefa moa tsy maintsy mandeha ny tena satria izaho indray izao no mikarakara tokantrano fa i Tiana miasa. Oay! Eh, Rado iny manao dia maika be ho any amin'ny arrêt bus iny. Aleo antsoina aloha. Rado! Rado a! Rado! Ohatra e! Eve elah zany miantsoantso zany e! Hay metsena ny lehilahy a! Ie, sady lahy leto izao ny vavy ao an-trano a! Manao ahoana aloha ialahy? Salama tsara ka! Lisany ao manao ahoana? Ilay zaza efa salama? Tena mbola manahirana letsy izy ao a! Izany ve? Mila fitsaboana matomatotra kokoa izy nefa asa izay na hahita vola na tsia. Ka i Tiana anefa nomeko soso-kevitra haka vola ao amin'ny tale aloha raha tena vonjy aina e! Averina tsikelikely isam-bolana amin'ny karamany avy eo. Eny e, ohatry ny efa niresadresahany ihany hono ilay tale an'lisany nefa mbola tsy nanome valinteny ka asa na hahazo izy na tsia ko. Hum, ary le rafozan'lah zany dia mijerijery fotsiny hatramin'izao? Shh, 5000 ariary ity no mba nomeny anay a! Inona ny dikan'izany hozy izy elah? Nifanehatra tamiko tetsy aloha tetsy manko indray andro izay. Sendra voahitsako kely fa mifanosika be ny olona, dia niseho milay be hoe tsy manaiky hono izy raha tsy fafako ny kirarony. An? Tsy azo nifonana fa tonga dia nomeko ny cause mavesatra koa e! Ahoana tsara hoe lesy? Dia tohizo hoe. Ka zany hoa! Nalako baraka teo imason'olona teo hoe kiraro kely maloto io no mampararirary azy, nefa ny zafikely ary miady amin'ny aretina jerem-potsiny. Mba sahy koa lesy elah ka! Ary elah ange ity izany le olona lazainy hoe irahanay hanala baraka azy e! Romotra mihitsy izy amin'izany. Hay! Za indray aloha raha i Andry tsy miraharaha an'izany a! Miseho milay dia hanaovako loham-boto koa. Fa zao tokoa lty e! Ahoana letsy Rado? Nisy sipa nitondra fiara kely iny nitady an'i Tiana tao am-piasana tao. Namany hono. Hay ve e! Io njy iny. Nanatitra azy taty an-trano mihitsy aza iny omaly ko. Humm! Ka hitako mihitsy zareo manko niara-nivoakako. Ohatran'ny metimety amiko a! Eny e! Izy aloha sipa tsotra sady tsy miavona e! Zany? Fa zanaky ny henjany ireny a! Ooh! Ka asakasaka elah ihany io fa zay no marina. Fa hono aho lty? An? Amin'ny firy aloha elah ty no miditra e? Amin'ny valorako. O lty e! An? Amin'ny valo latsaka f'efa ange zao e! Oay lty e! Zany ve? Tena aleo letsy aloha za handeha raha izany fa tena taraiky a! Raha zao aza misy embouteillage dia asa fotsiny. Amin'ny manaraka tohizana ny resaka e! Andao ary letsy e! Euh, Tiana, miomakomana kely ianao fa miaraka amiko misakafo androany atoandro a. Eny Andriamatoa Tale. Ary aza atao an'izany intsony aho rehefa tsy kasainao irery e. Ataovy hoe 100 fotsiny. Ka tsy manahirana be ve izany tale a? Tsisy an'izany ry Tiana. Amin'ny voalohany fotsiny ianao no mety hoe sahirana kely fa mandeha ho azy io rehefa zatra. Dia tsy nanome an'ilay vola hitsaboako an-janako mihitsy manko ianao raha tsy nanaiky niaraka taminao aho. Aza averina amiko intsony izany resaka izany ry Tiana. Ny fitiavako anao jerena. Za ange tena tia anao e. Raha tena tia ahy ianao dia namonjy ahy ny nataonao fa tsy nanery ahy ankolaka ohatr'izao e. Saingy mafy rehefa tsy manana. Manaiky izay asain'ny mpanana atao sisa. Mafy loatra kosa izany teninao izany ry Tiana. Tsy mafy noho ny nahazo ahy izany Andriamatoa Tale a. Mba mipetraha anie ianao amin'ny toerako e. Saingy ataoko ny sitraponao mba hahafahako mitsabo an-janako. Hum. Aroako izay izany resaka izany ka. Ndao tsika andeha fa efa atoandro be io andro io. Tsika sy ianao irery koa angamba sisa no tsy nivoaka tato. Hanidy birao vetivety ary aho dia tonga dia andraso ao ivelany ao e. Any anaty fiara miandry anao e. Tena efa mba tsy rariny intsony kosa ny ataonao Aranjato a! Tena niova tanteraka mihitsy ianao marina e! Fa niova ahoana e? Taloha ianao vao antsoiko a! minitra izay dia tonga. Sao rangahy ka firy andro mialoha ianao maka rendez-vous vao mahazo, raha hahazo ary izany. Amin'io mbola tara indray. Asa adiny firy aho izay no nampiandrasinao teto. Clara, za kosa ange efa niteny aminao fa lasa be asa be e. Tsisy an'izany rangahy a! Variana amin'izao mpiasanao vaovao izao ianao. Ianao ange fantatro foana Ranjato e! Ka hita moa fa variana mampianatra azy amin'ilay asa ho ataony aho. Ary mampianatra a! Tena mbola soavaly vao ange izany ry Clara e! Humm! Dia ataonao soavaly tokoa avy eo? Mba moramora ry Clara fa mahamenatr'olona. Izany no marina e! Aa mba fidifidio ny vavavoaka e! Ka ianao mihitsy ange no tsy azoko e! Tia vao loatra! Tonga amin'ilay hoe nahita ny akanga tsara soratra ka nanary ny akoho tamana hatrany. Sy. Ela be izany ry Clara. Aleo tsika tsy mihaona matetika be intsony fa tena lasa repotra be amin'ny asako aho. Moa manahirana amin'ny fiarahamonina koa e. Ay! Satria vitanao izay nilanao ahy? Tsy manaiky an'izany aho Ranjato a! Ka na hanaiky ianao na tsia dia izany no izy e! Mety aminao izany tsara, tsy mety vao mainka tsara. Manomboka hampakatra ny tambaviko ange ianao izany e! Ho hitanao tsara fa tongavako any izao mpiasa vavy kelinao ao izao. Ataoko tsy tafapetraka ao izany. Mipetraha tsara ianao ry Clara sao hahita loza. Tsy raharahako rangahy e! Aleo hidofotra ao ny sambo amin'izay ianao fay tsara e! Nidi-kizo koa aho tamin'iny ramatoa iny ka. Ahoana tokoa moa no nihaonako tamin'iny voalohany e? Humm, hay tany amin'ny mariazy. Invité manokana izy fa namany akaiky ny tompon-draharaha hono. Dia niara-nandihy tamiko, dia nifanome laharana finday dia lasa niaraka teny. Kanjo izao no niafarany. Raha ity tokoa moa izany no manakorontana ny tianao ampiasana dia ahoana? Tsy ho loza? Hum. Aleo aloha aho hiala eto koa fa menatr'olona mihitsy aho ny vavany teo ka. Tena mba tsara fanahy sy antra olona kosa le talehanareo ry Tiana raha izany ko. Ie, azo lazaina ho izay aloha e. Le zaza aza hita hoe mba nisy fahatsarany vao nentina tany amin'ilay dokotera spécialiste. Fa ny vola kosa aloha dia tena tsy anjaza e. Angaha ry Andry rehefa mitsabo marary mikaonty izay vola lany izany fa izay azo sitrana natao a! Eny e, izay aloha dia marina e. Fa Tiana, mba te hisaotra an'izany talehanareo izany aho a. Ento any am-piasana anareo aho hiresaka aminy. Hum, aza misahirana amin'izany ry Andry a. Efa nataoko mitafotafo be ny fisaorana azy. Ampitaiko aminy fotsiny raha misy ny teny avy aminao e. Ka na izany aza ko, tena nahavonjy antsika anie izy e. Ankoatra ny aretin'ny rojo mba hanome sitrana izao dia tsapako mba lasa netinety kely koa ny fiainantsika. Raha mba fantatrao mantsy ry Andry malalako, nataoko sorona ny vatako sy ny tokantranoko noho ny aminareo mianaka. Tiako loatra nareo ka lasa nanao ny tsy fanao mihitsy aho mba hanarenana ny fiainantsika. Eh Tiana, fa inona mampiseto anao amin'izany teniko izany e? Ah, ah, tsy izany fa mieritreritra ny lasantsika fotsiny aho e. Izao vao mba misy masoandro mihiratra kely tokoa. Menatra anao ary Tiana. Menatra satria za ilay raim-pianakaviana natao handrekenan'ny ankohonana indray ity no toa velomim-potsiny ato an-trano. Aza miteny an'izany ry Andry a! Ka marina ange izany ry Tiana e! Tsy fidiny ho anao anie izany e! Ary raha hiara-hiala isan'andro ato an-trano moa isika dia iza ny Andry sy hikarakara an'io zaza marary io? Oay! Azafady kely hoe lesy e! Iza izany antso ahy izany? I Onjy ity. Tonga dia mitenena fa raisiko. Allô? Za ihany kia. Inona akia ny vaovao a? Handalo any amin-dry any am-piasana ihany kia za rahampitso maraina fa mahita entana ampidirana ao amin'ny orinasanareo io aho dia te hihaona amin'ny talehanareo a. Hay! Tongava maraina fa ho entiko ao ndry e! Hiezaka ihany aho ho tonga amin'ny 8 ora eo fa misy fahasimbana kely manko ny fiara dia tsy maintsy mandeha bus na taxi-ko. Ok ary akia, rahampitso izany. Ok, bye bye ndry. Mino aho fa mbola. tsy tonga ao amin'ny biraony ao angamba Ranjato amin'izao ora izao. Vao amin'ny valo manko izao. Aleoko ao ambony ao izany kaly izany dia ataoko rokalika fa manirikiry ahy. Ataoko tsy tafapetraka ao izany. Dry! Izy ity tovovavy mamikiviky miditry ny vavahady ity. Ary soa dia mba ity ary izany. Hum. Tena tsy diso ny eritreritro satria olona mbola tsy fahitako mihitsy ity kanefa toa toa tsy vahiny intsony raha ny paoziny a! Hum. Ary tsy ratsy kosa aloha ilay izy a! Sady mihetsiketsika kely ka hitako ry Ranjato ny tamana ato fa tsy miraharaha ahy intsony. Andraso hanaovako azy. E! Miverena ndry! Fa ahoana izay madama? Tsisy ahoana ry kala ity fa miverina hoa! Tsy ilaiko miditra ato intsony ry manomboka androany. Tsy azoko. Fa iza moa ianao raha tsy mahadiso e? Ha, aiza tsy fantatrao? Za no vadin'io olona adalainao isan'andro io. Vao maika tsy azoko e. Tsy azo ahoana e? Iza koa moa ilay olona adalaiko madama fa tsy mazava amiko mihitsy anie ny tianao hatongavana e. Aza mody adala ry kala kely ty a! Mody hiasa hiasa kanefa ny vadiko no tsy aiza miaina. Oh ry madama, sao dia diso adiresy aloha ianao fa za anie ka tsy mpiasa ato e. Hay dia mbola sahy mandainga sy manafina ihany? Za aza ivarotan-dry saka be loha fa tsy ranjato talehanareo aho akory a! Humm, zay vao azoko. Vadin'ilay tale ato izany ianao? Za mihitsy no izy ry kala mpangala-badin'olona ity a! Ary tsy ilaiko miasa ato intsony! Hitanao tsara angamba io vavahady be nidiranao io a! Lasa ianao mivoaka. Ka efa miteny aminao ne aho fa tsy miasa ato aho madama e! Vao saika hitady fiara-miasa fotsiny aho io. Aa, tsy te hahalala an'izany aho. Lasa fotsiny ianao mandeha any. Ary ataovy mbola hitako miverina eto nefa hetsoko polisy e! Azoko mihitsy koa ity ramatoa ity ka. Misy mpiasa miaraka amin'ny vadiny izany ato raha azoko tsara dia heverin'ny vazaha. Aleo aloha mandeha e. Ity izy toa mivazavaza be tsy azo ifandaminana ka mahamenatra olona. Mivoaka daholo ny mpiasa ao raha izao no mitohy. Fa inona ihany no mbola mampihenahena an'ity eo e? Lasa hoa! Miasa be nga madame ty izany? Midira re Rato fa aza manany ihany eo a! Ohatran'ny somokotra be ao anaty machine ao ko. Afaka mipetraka? Mipetrapetraha e! Misaotra. Tsy izany fa misy asa maika be asain'ny tale vitaina androany maraina ity. Za aza angaha sy efa tamin'ny firy dia efa teto ozy ianao? Oay, manelingelina anao aza amiko. Miala tsiny. Hum, tsisy an'izany re ry Rado a. Zavatra efa ho vita ity. Ah, ka ahoana? Inona ny vaovao? Hum, tsisy vaovao fa ahoana ilay sipa kely nakanao tato indray hariva iny? Hay Onja! Ahoana amin'ny ahoana moa? Ohatran'ny tiako iny ry Tiana a! Marina tsy vao nahita azy aho dia babo avy hatrany. Inona ary ity manao tsipolitra antitra ity? Izany marina ko. Vao seranina indray mandeha dia miraikitra. Tena marina anie izany ry Tiana fa tsy vazivazy e! Mba ampio aho. Fa tena matotra ve ianao ity ry Rado a? Oadray! Oviana ary aho no resaka tsy matotra taminao? Izy aloha tovovavy tsotra sy mora ifandraisana na dia zanaka mpanana aza e. Zany? Nefa ohatran'ny efa manana olon-tiana izy iny an. Zany ve ry Tiana? Tena tavela indray aho raha izany ko. Ah, efa ela anie izany e. Tsy haiko raha efa nisaraka na tsia. Izy koa aza milaza ho avy eo izao maraina izao hatramin'izao tsy hita ihany ko. Antsoiko nefa tsy mandray. Ho avy eo izy? Eny hoa. Tamin'ny valo aza ny fotoana nomeny nefa izao efa amin'ny sivy sy sasany mbola tsy hita ihany kala. Tsy fanaony mihitsy io mandiso fotoana io fa tsy haiko hoe ahoana. Hein! Manga ery izany resaka ato izany an! Manahoana ianao Andriamatoa Tale? Hay lozan'i se mandany andro ato nefa misy asa tokony ataon'i se zao ao ambany ao vao tonga vao zao. Azafady ary Tale a! Nisy zavatra nanontaniako an'i Tiana vetivety fotsiny teo. Vetivety ve ry se dia adin'ny firy se ato ihany e? Za nge efa firy minitra zay niandry anse tao ambany tao e! Ndana vonjeo ny asan'se! Eny ary Andriamatoa Tale a! Zany hasarotam-piaron'le rangahy ty. Tsy ireto fanarahany maso an'i Rado raha tsy takany iny. Ary ahoana koa raha ny tsy nahenoana iny fiarany io teo e? Hum. Kay nidy ity fitaratra ity moa izay haiko fa rindresaka rahateo. Manao izay hatapaka lalan-drà mihitsy ianao ry Tiana. Sh! Nenao hasarotam-piaro diso toerana ko. Dia maninona koa izao izy raha mba mijanona eo? Aa! Tsy mety an'izany aa! Ahodiny ato indray ianao ko. Aza mahatsikaiky ianao Andriamatoa Tale a! Fa heverinao inona mihitsy moa izany za ty no ndeha hanaiky hahodin'izao olona rehetra izao? Asako! Iza no mahita? Lazaina eo ihany fa misy olona hoentiko aminao raha tonga eo izy avy eo. Mahita entana ampidirina ato hono izy dia mitady fiaraha-miasa. Hay! Ao ihany aho ka. Izay vao mazotoa ianao. Tsy azoko tsara ilay zavatra niresahan-dry tamin'ny telefaonina teo dia naleoko nanantona aty mihitsy. Iza no tsy namela an-dry niditra tao am-piasana ankeo? Ka efa hoe vadin'ny tale anareo hono izy ko. Za hono manadala ny vadiny dia roahany tsy asa ao tsony. Hitako hoe diso adresse aloha izy e. Vehivavy ao aminareo ao ilay tiany lazaina fa heverin'ny vazaha angamba. Mahagaga koa ki izany e! Dia lasa tokoa ve ndry? Fa tsy halala menatr'olona ve aho amin-dry e? Efa atao raok'alika mbola haninona hijanona eo ihany? Tsisy andaharana anie izany ki e! Za anie efa tamin'ny fito dia efa tonga tao am-piasana omaly fa tsy nahita an'izany e! Tena variana tamin'ny asako aho moa nihidy koa ilay fitaratra teo amin'ny varavarankely dia tsy andrenesam-peo avy any ivelany mihitsy. Hum! Fa misy an'izany sipan'ny talehanareo izany tokoa ve miasa ao e? Ie! Misy tokoa akia. Za le izy. Tiana, maninona tsara? Sipan'ny talehanareo ndry? Eny hoa. Saingy tsy sitrapoko anie. Tsy sitrapon-dry ahoana e? Aza mitomany ndry dia hazavao amiko tsara aloha fa tsy azoko mihitsy. Onja, tena namako akaiky ndry dia ho tantaraiko an-dry amin'ny antsipiriany ny zava-misy. Mino an-dry ary aho e. Tena mba tsy matahotra an'Andriamanitra kosa akia izany talehanareo izany ka. Manao tsindrio fa lavo, mpanararaotra ny fahorian'ny sasany fotsiny. Tsy afa-manoatra akia. Tiako ny zanako. Za nefa tsy manam-bola hitsaboana azy mihitsy raha tsy niditra tamin'izay. Dia ahoana akia raha fantatry ny vadin-dry hoe izany no nazahoan-dry an'ireny vola be nitsaboana zaza ireny a? Dia tsy haiko intsony akia. Misaraka mihitsy ngamba. Tena mampalahelo ahy ndry fa tsy hitako izay atao amin'izany. Ilay izy koa moa zavatra efa nanomboka fa tsy hoe mbola azo sorohana. Ka ndry anie izany no tadiavin'ilay ramatoa teo tanikeo e! Ie, za mihitsy ngamba. Tsy maintsy ho resahako andranjato izany zava-nisy izany mba hitadiavany vahaolana aloha. Eny e, tsy manome tsiny an-dry ihany aloha e. Na za koa aza ny teo amin'ny toerana tena tsy hitako izay aleha. Asa akia izay hiafarako a. Fa izao tokoa ry Onja. Eny akia. Tadidin-dry moa ilay lehilahy mpiara-miasa aminay nanoro lalana an-dry ho any amin'ny biraoko iny? Ie, maninona akia iny? Manontany an-dry foana izy. Ankeo aza izy sasany andry an-dry tao fa noteneniko hoe handalo ndry. Niandry vazoka tao izay menakavy. Fa ataony inona hono akia? Tiany hono e. Nambabo azy avy hatrany hono raha vao hitany. Mampiomehy koa izany ka. Fa ity fitiavana ity ve izany dia teraka ao anatin'ny indray mipi-maso e? Fa angaha moa mbola tsy manambady izy iny ky? Mbola mpitovo iny ka. Lasa adala amin-dry mihitsy izy ao. Nangataka num fa tsy nomeko. Aleo ierako izy aloha. Omeo azy any akia. Izay izany ko. Ary aleo amin'izay aloha handeha fa hariva ny andro. Mandra-pihaona ary e. Veloma akia. Hay ve neny e? Hmm. Tonga harivariva izy izany a, Mandrosoa. Hmm. Ary za ve no elaela tsy nandalo sa ohatran'ny mba lasa tsara kosa ange ato aminareo ato izany e? Aiza kosa ry Neny a! Lasa tsara ahoana koa e? Jereoko, hum? Lasa mba nisy seza salon, armoire tsara tarehy, fanaka sy fitaovana lafo vidy. Ka rojo kely aza moa efa mba mahatsangana mandehandeha ko. Eh, mamaly vavaka Andriamanitra ry Neny a. Sady inona moa no dia niova eo fa izay kely ananana ange no ahiratra e. I Rojo indray moa efa tena hita mihatsara mihitsy izy ka. Fa hono aloha e, taiza marina nareo no nahita vola nanaovana an'izao fanovana be izao? Ka taiza moa fa tsy ny vola tany am-piasana ny tiana e. Ay e. Angaha izay mahita loharanom-bola hafa ankoatran'izay hoy Neny ka? Ary ianao mihitsy ange izany no tsy mahay mitady vola e. Reny ianao ny karama, ny hanina hohaninareo aza mila tsy ho azo. Izao rehefa ny zanako ny karama, miova daholo izao rehetra izao. Ka miankina amin'ilay karama atao sy ny mpampiasa koa anie io e. Fa inona aloha ny vaovao an'i Neny harivariva ity e? Mbola tsy tonga angaha Tiana? Mbola tsy tonga izy. Efa niantso teo izy fa mety harivariva kely mihitsy fa mbola ho any amin'ilay namany hono. Ah, ka haka ny volako no nahatongavako e. Ilaiko ny volako. Moa ny fiainanareo moa efa mba metimety rahateo ko. Oh, tena tsy maintsy miandry an'ity izany ry neniko. Fa ahoana e? Ka aty amiko ange tsisy vola mihitsy izao fa miandry an'izay entiny avy any e. Ay, dia miandry azy eto aho izany ko. Mitondra ny volako mody any ny any fantatro. Ka izy nge nefa hoa tena efa niteny hoe harivariva mihitsy e. Sa hatory aty neny? Ntsa, ka raha tsy olona tsy manan-trano hodiana ko hatoritory aty an-tranon'olona amin'ny tsy antony. Tranon'olona ahoana kosa moa ry neny fa zanako ange ny aty e! Sady ny andro rahateo hariva nefa ny tsy fandriampahalemana zao efa tena atahorana ihany a! Aa, hody aho a! Tsy ho alefanareo taxi koa ve aho rehefa tratra hariva loatra? Eh, tsy hiova mihitsy ity ramatoa ity. Mahanoatra noho ireny fahavalony ireny aho miresaka aminy fa tsy vinantony. Eh, ie ka avelako eo ary aloha neny fa sady mikarakara sakafo any an-dakozia any aho io e. Mindany e. Tena henjana koa iny nanaovan'i tale ahy omaly iny a. Tsy mpanao teny mahery ahy ohatr'ireny anefa izy. Asa tsy dia manao ahoana akory anefa ilay nasainy nataoko. Inona ary ny tena antony? Sa ilay izaho niresaka elaela tamin'i Tiana ve no tsy tiany? Ohatran'ny hoe saro-piaro izany izy. Hmm. Reo koa anie ohatran'ny lasa misy fifandraisana hafahafa izany amin'izao e. Isaky ny mivoaka dia miaraka amin'ny fiara mandeha any. Hmm. Dia sanatria ve hoe miaraka ireny? Dray. Aza hitako. Oay, reny ary fa lasa niara-nivoaka any. Hisakafo atoandro izao reny. Hmm. Andraso arahako dia ho hitako eo fa ohatran'ny lasa manana ahy izany aho. Nova endrika sy fitafy aho dia hipetraka eo akaikiny mihitsy ahenoako ny risany. Reo fa efa mahazo toerana tsara. Aleo aho hiditra koa dia hipetraka eo amin'io latabatra akaikiny io. Tsisy mahafantatra mihitsy aho amin'izao paoziko izao ka. Oh, mazotoa Manantiana. Ianao koa mazotoa. Fa hono tokoa ho'a e. Toa tsy tonga akory ilay olona nolazainao hoe mitady fiaraha-miasa amintsika e. Ka vao teo am-bavahady hono izy dia noroadroasin'ny vadinao nivoaka fa hoe manadala anao ko. Hevero fa za angamba. Vadiko? Fa vadiko ahoana? Ka efa niandry tao an-tokotany tao hono ny vadinao e. Vao niditra izy tonga dia vazavazainy teo hoe mpangala-baton'olona. Ortina! Ny vadiko ange tsy eto an-drenivohitra fa lasa nanao vacances any Majunga e! Efa ho herinandro mahery izay. Ka nitonona ho vadinao mihitsy hono izany ramatoa izany e! Ka efa vadin'ny tale kosa ve moa mandroaka hivoaka tsy handeha izy? Tena ahiako i Clara izany. Ary tena sanaka any am-piasana ihany izany ilay ramatoa iny? Tiana manko mbola tsy fahitany loatra amin'ireo vehivavy mpiasa ireo ka very izany tovovavy izany dia nanaparany ny hadalany tao. Ary toa tsy mahateny ianao e? Ka lasa saina aho hoe mba iza ary izany vehivavy misandoka izany e? Izy ve dia sahy hitonontonona an'izany eo fotsiny raha tsy efa misy antony e? Ny ahy ny tsy tiako dia izaho sy ny asako no voakorontana an! Vahao ny problème-nao. Eny re, aza matahotra ianao fa hovahako izany chérie a! Tena miaraka ireto raha izany firesany izany. Tena tsy manaiky an'izany kosa aloha e! Le namako ve ary atao mpiandry trano fotsiny nefa kay zao ny ataon'ireto aty? Hum, tsy maintsy ho lazaiko an'i Andry izao. Inona tsara hoe lty izany loza lazain'i lah ry Rado? Zany e! Tena tsy mino an'izany aho ka! Tsy manao an'izany letsy Tiana a! Hum. Asakasaka elah aloha na hino ahy elah na tsia fa zay ny zavatra hitako. Rado a! Hum? Sao dia mba misy tetika hafa tian'lah atao ary dia izay mivady no ampiadian'lah e! Oh letia ry Andry a! Ka sao dia izany ko! Tsika sy elah anie mpinamana tsy mifankafoy hatramin'izay e! Ary alaheloko an'lah mihitsy ny nitenenako an'lah an'izany mba hahafahan'lah mandray fepetra na mitady vahaolana. Ka tsy mino an'izany aho a! Hum. Tsy mahavita an'izany iny vadiko iny. Fantatro tsara ange lty tiana e! Na za koa aza anie le tsy nino e! Fa rehefa nahita ny masoko ary nandre ny resak'i zareo ny sofiko, zay aho vao tena nino. Ary raha zavatra tsy marim-pototra tsy handany fotoana amin'lah aty mihitsy aho. Raha izany teniteny ambaran'lah amiko eto fotsiny izany aloha dia averiko foana hoe tsy mino an'izany aho e! Hum. Porofo hafa angaha no entin'lah ka hanaiky aho? Ka zao ary e! Aha. Mankanesa elah any am-piasana any rehefa atoandro iny. Dia arahantsika sy ialahy ireo rehefa misakafo satria misy toerana efa falehan'zareo izay manko. Dia amin'izay ialahy mahita sy mandre tsara. Hein, dia dia rahoviana anefa izany? Izay mahafaka an'lahy e! Za ao foana. Eh, ok ary letsy a! Vita eo izany dia miantso an'lahy raha vonona. Izay izany e! Dia aleo aho handeha amin'izay fa mangala-dia fotsiny anie za io mankaty e! Andao ary letsy a! Fa misaotra an'lahy ihany aloha e! Ok. Dia sanatria ho marina tokoa ve izany zavatra ataon'i Tiana any ambadika any izany e? Ah, tsy mino aho e. Tena tsy mino aho. Nefa aleo aloha porofoina ka. Ny tokony mantsy fitaka fa ny atao no hita. Lazain'i fa ramatoa mpisandoka fotsiny hono akia izany fa ny vadiny aza any Majanga manao vacances. Izany ve? Dia mahagaga koa akia ny fahasahian'ilay ramatoa iny raha izany ka. Inona ny antony mahatonga azy manao an'izany? Za koa aza akia mba gagako. Fa andao ndry raha hoentinao amin'ny tale aloha e. Ah. Tonga dia andraso etsy amin'ny lalantsara etsy aho fa hanidy an'ity fotsiny. Fa tsy vetivety fotsiny ve ndry no hidiana atao inona ny varavarana e? Orikala! Service comptable anie ny ato e! Aiza ny ahitan-dry izay miditra maka vola ato? Sady birao mitokatokana be ity. Eny ary e! Andrasako etsy ndry fa haingana. Otry! Fa inona ity mampihazakazaka an-dry niverina? Loza ry Tiana a! Iny miditra ny vavahady iny ilay ramatoa nilaza ho vadin'ny tale anareo. Aiza izany? Efa diso ao amin'ny tohatra ao izy teo fa andraso. Tsy maintsy handalo amin'ity lalantsara akaikintsika ity iny izao fa ho ao amin'ny tale anareo. Izany ve? Ary aleo hatongilako ity varavarana ity hitazanantsika azy ary. Iny, jereo tsara. Andriamanitra ô! Toa i Neny! Maninona? Neninareo iny? Eny akia! Izay vao azoko ny zava-drehetra. Hay sipan'ity ranjato ity koa izany Neny. Mangina aloha ndry fa sao misy maheno eo e. Mitonia hoa. Lozako akia ry Onja. Za ihany ny rafin-dreniko. Aa! Calme ndry dia ndao aloha henoina izay resahana eo mba hanaporofoana an'izany voalazan-dry izany e. Eny ary akia. Ndao. F'inona ihany no mbola ataonao aty ry Clara a? Tsy efa ampy anao ny fihetsika mamoafady nasehonao tamin'ny personnel tato? Ay, njato a! Mifona akia. Fitiavako anao daholo ange no nanaovako an'ireny e. Efa avy manao hadalana vao mifona. Andray kosa e. Raha vitanao ny mamerina an'iny olona iny eto amin'ity toeram-piasana ity dia mandray ny fonanao aho. Aiza kosa akia. Aleo ary fa ataoko ny asany aloha mandra-pahitanao solony indray e. Inona? Fa ramatoa ity ve miverin-tsaina e? Andray? Tsisy zava-pantatrao ato. Iny olona iny ihany no ilaiko satria efa nomeko formation manokana. Ka za kosa ange lasa tsy nirarahianao tsony fa variana amin'iny ato foana ianao e. Hay zany tsy ho saro-piaro. Mirediredy. Tena mitombina daholo akia ny ahiahiko a. Niaraka ireo fa nony nahita tale dia tsy niraharaha intsony Neny. Dia izay izany ko. Raharaha koa ity sangodim-pitia anareo mianaka ity. Aoka moa kia. Aza anaovana izy tena ohatr'izany intsony aho fa efa resy e. Ka inona aloha izany izao nataon-dry e? Tsy haiko intsony akia. Mbola mafana loatra ny foko izao ka aleo aloha handinika tsara vao mandray fanapahan-kevitra. Izay mihitsy kia no mety a. Ary andao amin'izay hiala eto aloha fa sao mivoaka tampoka ao ireo ka ho tratra eto isika. Hitan'lah io restaurant io? Aiza izany? Io e, ao zareo ilay misakafo isaky ny atoandro. Ay e! Dia miandriandry kely tsika fa efa ho avy izay ry iny. Fa hono hoa ity Rado a! Izao endriko izao ve aloha tena tsy fantatra e? Hum, tsisy mahafantatra lesy izao a! Tsisy mahafantatra izao a! Hum, izay latabatra tsisy olona akaiky indrindra an-dry zareo no ipetrahantsika sy elah. Amin'izay elah sady mahita no mandre tsara. Eny ary e! Ity restaurant ity hono no fisakafoanan-dreo isaky ny atoandro raha vaovao nomen'ilay mpiasa tao aho omaly. Hay kay izany mbola miverina ihany ilay kiala ratsy iny na dia efa nataoko roaka alika aza. Hahita tsara izy androany. Iny le ty a! Aiza? Iny e! Iny mialala iny le fiara iny. Ay e! Dia jereo. Hitan'lah ve ireny miara-miditra ao ireny e? Ie, hitako letsy e. Tena i Tiana tokoa iny. Dia andao amin'izay hanantona akaikikaiky. Hitan'lah io latabatra akaikin'ny varavarankely io? Eo tsika no mipetraka. Dia aza mailomailo be ohatran'io elah fa tsisy mahafantatra antsika anie eo e. Ie, midobodoboka be nge letsy ny foko e. Eny e, andao ary e. Oay! Tsy. Tsy i Tiana ve iny miaraka amin'i Ranjato iny? Fa ahoana izao? Tsy ilay tovovavy noroahako tary ity fa ny zanako. Ary marina ihany izany ilay tenin'ilay tovovavy iny hoe diso adiresy an! Loza ity marina. Hay ato amin'i Ranjato izany no miasa i Tiana. Dia izy no mahavariana an'i Ranjato ao. Aha. Aleo aloha araha-maso akaikikaiky dia ho hita eo ny zava-misy e! Ka inona no atao laoka ndry chérie? Ataovy mitovy amin'ny anao ihany re a! Koteleta dia asio lasary sy jus. Eny ary ko. E! Ty ny commande-nay ry se a! Aza atao ela a! Fa hono hoa? Tena tsinontsinonao tokoa ve izany ramatoa mitonona ho vadinao izany e? Efa hoe mpisandoka fotsiny hoa zany, ny vadiko aza mbola any Mahajanga. Ka mety tsy vadinao anefa sipanao ankoatra any ambadika any e. Aza miteniteny foana re ry Tiana, tsy manana ankoatra anao re ahy e, enao ihany nge no tiako e. Aza mandainga Ranjato a! Hitako anie iny ramatoa niditra tao amin'ny biraonao omaly maraina iny e! Ary henoko daholo ny resaka nataonareo. An? Shh! Tsy atakaloko anao re reny a! Reniko iny. Reniko niteraka ahy. Inona tsara? Zanak'i Clara izany ianao? Eny Andriamatoa Tale. Zanany vavy tokana. Saingy tsy nahalala n'inon'inona raha niasa tao aminao. Kay reniko ny rafiko. Tiana, mifona Tiana. Za ange zao vao mahafantatra an'izany e. Tena mila tsy ho zakako intsony letsy izy izany ka. Aleo alehako eny reny. Eh, tsy izany kosa ny fanarahantsika sy elah ry Andry a. Ah, mbay letsy elah. I Andry a. Mbay elah hoa, tsy vanona, mpamitaka, tsy te hahita an'ireo ho velona intsony aho. I Andry a. Matiko ireo androany. Fa ho aiza elah e? Loza marina fa nalainy le antsy tery amin'le serveuse mitetika eny ry dia nesoriny ny saron-tavany. Tena tsy tana intsony ity. Hein! Aiza izao le atao hoe miasa? I Andry? Fa iza ry Tiana? Tsy ilaina be fanontaniana lty ry tale a! Le tsy vanona ity! Inona ianlah? I Andry a! Fa ino ty ataonao e? Vonjeo re olona a! Ambay ianao e! Ambay hoa a! Mbola ho avy koa ny anjaranao avy eo fa tsy hamelako nareo raha tsy maty! Mpamadika sady mpamitaka! I Andry a! Tena notrobaran'i lery iny antsy tale tonga dia nitsirara ery amin'ny tany ery. Aleo aloha ho tazonina io fa ho faty no eo koa tiana raha izao no mitohy. Fa elah ve adala letsy ry Andry a! Ambay lesy elah! Avelao iny antsy iny! Esory elah hoa! Aza tazotazomin'ny lahy fa tsy maintsy matiko daholo ireo. Oh lety ry Andry a! Any ankoatra any letsy izy manohy an'izay hadalana tsy vitany tety an-tany tety a! Mifona i Andry a! Tsy sitrapoko anie e! Hein! Fa sitrapon'iza? Hein? Sitrapoko indray? Ambay hoa elah ry Rado fa matiko io androany. Avelao letsy iny. Ambay elah. Fitiavako anareo sy Rojo daholo ireny anton'izao ry Andry a. Fitiavako ah, fitiavako. Mirediredy. Oay, reny sahady ny polisy fa tonga. Tena tsy maintsy voafatotra any aloha i Andry raha izao no mitohy raha ahoana na ahoana e. Tale ty tsy haina ho faty na ho velona fa mandriaka eraky ny trano ny rà. Fa misy inona ary ao anatiny ao izany? Toa misy olona mitangorongorona sy misavorovoro be. Reny fa niditra any koa ny polisy. Hum, aleo hoe mba hiditra ao koa fa Ranjato sy Tiana teo anie ka mbola ao e. Oay! Andriamanitra ô! Ranjato ty mihoson-drà be ty. Fa nataonareo inona izy ry reto a? Nataonareo inona hoa Ranjato? Ranjato a! Ranjato! Neny! Torana koa ty Rado a! Ampio aloha! Hay izany no tena zava-nisy tany ry Rado? Tena henjana ry Onja. Very rà be loatra tale ka tsy tana intsony ny ainy. Mba voatazoko ary i Andry fa raha tsy izany, nga tsy saika matiny teo koa tiany e. Grave ty fo rano mafana ty ka. Ahavitana mandatsaka ain'olona mihitsy. Ah, nisy fahadisoako ihany aloha ilay izy e. Raha nampoiziko hoe ireny noresahanao tamiko ireny no nahatonga ny tena nifankatia tamin'i Tale, tena tsy nolazaiko an'i Andry. Ataoko fahadalana tsotra izao ilay izy ko. Efa rano raraka ireny e. Izay aloha e. Fa ty mahazo an'i Tiny ity no tena henjana ko. Ny vadiny hiditra am-ponja, ny reny lasa adala, ny zanaka mbola tsy salama rahateo. Mila matanjatsaina tsara izy fa raha tsy izany dia hivika koa ny hiafarany iny. Fa aiza ihany tokoa aloha izy teo no tsy mivoaka ao ihany e. Nefa efa nasain'ilay mpiandry fonja nandeha. Aleo izy aloha hiresaka amin'ny Andry ao ry Rado a. Mafy anie izany hoe tsy iray trano amin'ny vady izany intsony e. Marina aloha izany e. Fa i Onja. Aha. Avadiko kely aloha ny resaka. Ahoana ihany ny momba an'ilay zavatra nasaiko nampitain'i Tiana taminao iny? Hoe ahoana moa ilay izy? Fa angaha kosa Tiana dia tsy niteny e? Niteny izy fa ianao mihitsy no tiako hamerina azy e. Ah, aza mahamenatra ahy eo ry Onja ka. Eny e. Terem-pitiavana moa ka tsy vita ny hangina. Tiako ianao ry Onja. Izany? Ee. Za koa tia anao ry Rado a. Ah, i Onja, marina ve? Eny hoa. Oay. Raha vao niteny tamiko an'izany Tiana dia efa nandinika sy namakafaka tsara aho. Ka ataoko fa tsy diso safidy aho raha nanaiky ara-dalana aminao. Ah, misaotra ry Onja. Oay, ino Tiana fa nivoaka tao fa andao amin'izay ho eny aloha. Eny tokoa. Toa ela be k'ito fa ahoana? Tena tsy mety mino ahy mihitsy akia Andry hoe fitiavako an-janako sy ny tokantranoko mba ho tsara kokoa no nahatonga ahy niaraka tamin-dRanjato a. Ee, mbola feno loatra koa ngamba ny fony ry Dina. Tonga saina eo ihany izy ny farany. Mafy ty mahazo aty ireto a. Ok izay ka. Raha nampoiziko izao a, tena tsy nanaiky ny fanerendran-jato ahy ankolaka hiaraka aminy aho. Naleoko tsy zarizary teny foana ny fiainako. Naleoko nionona tamin'izay nananako tamin'ny fitsaboana an-janako. Tiana. Indrisy anefa. Ah, Tiana. Ok izay fa eny e, eto foana mbola hanampy an-dry e. Rado sy Onja. Hmm? Raha nareo izao no anontaniako, an'iza ny tsiny ka nahatonga izao fikorontanan-javatra be dia be izao? Hmm. Tena tsy voavalinay izany fanontaniana izany ry Tiana. Tsy hay intsony kia. Ary aza mieritreritra an'izany intsony fa ho lasa adala amin'izany io ny hafaranao. Ah. Any aoriana any tsy maintsy mbola ahitako valiny izany fanontaniana izany. An'iza ny tsiny? Kolo FM nanolotra ho anao. An'iza ny tsiny? Tantara mitohy nosoratan'i Toky Bienvenu. Novelomin'ny tapa-porohana, Ralala, Toky, Bienvenu. Niaraka tamin'i Nirina, Sarah Randriambolaniarivo, Lily Andriamihaja. Nandray feo sy Ratolojanahary. Nandrindra ny lafiny teknika, Guy Razafidrakoto. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, tapa-porohana. An'iza ny tsiny?